Za tsy maintsy mametraka plein de réserve sanatrian'izany maniraniraka maniraniraka olona eo ireny. Commissaire no aray fa milamina nareo nahazo gendarme de tapaho tsy ilay fitia de en Izy no natao niditra teo satria zandrinay niantso vonjeo tao amin'ny tonton anay dia dia vao nivoaka nivoaka dia izy no ni-attaquer ny zokiny atao niditra teo. De de mba hidiana tsara le trano azafady. Tsy manana droit mihitsiny izy a hanafika aty tsy tsy mety ny zavatra nataony sady zareo mamo zareo amin'io a misy fofon-toaka de zay rehefa miteny anareo aho zay rehefa mipetraka tsara a rehefa mipetraka tsara a de mipetraha tsara fa nareo nge voa amin'ny zavatra ataonareo nareo nge manafika anay amin'ny firy alina e efa nomena daholo ny entanao ary ianao a Firy andro enao enao tamin'ny enao niala tato an, navelako nalalaka tsara ny taona ze entanao rehetra rehetra tato enao, navelako enao Ndry calme aloha ndry calme aloha ndry vetivety fa henonay daholo le izy teo henonay le kikika be teo iny Kikika be teo za le niantso vonjeo teo, henonay izy teo niantso vonjeo be tamin'ny fiarahamonina teo aho vonjeo aho fa misy manafika zay. Ah. Nosy Rose calme-toi, j'ai enregistré ton live. Dia tsy haiko hoe hoe inona ny atao, tsy haiko hoe inona ny atao rehefa rehefa cas ohatran'izao. Fa za zay zany zay zay atao nitra teo ny resaka normal tsara milamina tsara. Nosy Rose s'est fait attaquer et menacer par la bande d'Atonch à 22h36 partie 2. Modérateur. Ok zay e, efa misy raha efa misy capture any amin'ny coach Letty dia efa tsy maninona izany. Hum i Yasmine amizay. Mbola tsy hita foana. Ok zao fa tsy maninona e, efa misy capture any amin'ny coach Letty. Coach Letty kia. Tsy maninona Efa heno izany. daholo izany. Efa misy nandefa capture. C'est pas grave, efa misy enregistrement, c'est pas grave. Le zokiny atao nitra le zokiny le le somary mangamanga iny tena tena ny dégâts be tao ivelany tao. Dia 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 demain i Nosy a, tonga dia manaova plainte a. Makany amin'ny anona zany rahampitso. Oui, commissariat. De toute façon, peu importe la raison, hein, tsy manana droit handeha ho any amin-dry mihitsy Tena izy. tsy Peu manana, importe tena tsy manana zareo tonga dia ni-attaque anay. Hitanareo za le le hoe za ho'a mbola en plein le. Tapaka ny feo, tsisy feo tsony ndry. Tapatapaka. Micro. Ah, tsy tapaka micro an ka. Nisy ambina gitara zay tato. Dia nisy hoe disque dur ihany koa, misy inona dia dia ilay disque dur moa tsy haiko fa normalement izy ihany no mahafantatra, izy ihany no nampirimpirina anay tamin'izy tato. Fa ilay gitara ny zavatra ngeza be ohatr'izao dia hitako. Dia efa nomena anazy daholo daholo. Ah, Andriamanitra. Tena soa fa tato le tonton anay mba ni-defendre anay fa zay juste hoe za an, za de zandrinay de indraiky ny ato de indraiky juste mandalo ato. Indraiky c'est comme mon petit frère de zandrinay an, zay zandrinay irery zany ny ato. Dia izy efa maniraniraka olona foana, maniraka olona foana izy hoe alaivo any sy ohatran'izany. Dia izy sy Ndraiky mantsy ny taloha mpinamana. Dia amin'Ndraiky izy no miteny, dia hoy izy hoe fa maninona ho'a ianao tsy aminà no miteny hoe aminà direct no miteny. Dia dia hoe tsy haiko tsy haiko mihitsy izay antony tsy hitenenana an'ilay izy aminà fa maniraka olon-kafa izy dia efa efa noteneniko izy tamin'izay hoe raha raha sanatria misy maninona maninona ho'a ao an-trano ao satria izy an mahafantatra ny ato an-trano rehetra rehetra. Dia na zary amin'izao na na mandeha ary tena raha raha ilay zavatra nataon'ny zareo tena tena matahotra aho na na mandeha eny an-dalana arany fa za tsy handeha irery fa tena raha ilay zokiny ilay zokiny ato niditra an, ilay zokiny ato niditra tena ni-dégâts be teo ivelany teo an, vazavaza be teo izy tena nivoaka daholo ny olona, dia avy eo vao nivoaka ilay tonton anay ato izy dia nia- niaka-pofona be mihitsiny, zareo rehetra rehetra tao an-tranony teo an, dia plus an'ny na- ilay namany iny misy poety iny an. Dia naka vidéo ohatry ny hoe efa miandry kendry tohana tsy haiko izany. Hoy izy izaho mantsy tamin'azy, ataovy tisinday hoa ilay zavatra izany an, dia tsy maninona tsika sy ianao juste hoe manao tisinday an, tsisy hoe miady tsisy inona fa juste omeko ny anao dia amenao ny volako. Satria ilay zokiny nindram-bola taty aminà tamin'izany. Dia ta- avy eo nisy fotoana niady amin'izay izahay tato, izahay sy Antonitra, nifanina be ilay izy. De za tsy naninona tsy ni-dégâts tamin'ny resaka ny vola iny, vola fitady foana le vola fa nampalahelo anahy fotsiny hoe ianao mipopopopy miantso anahy mandany crédit manazava be sy ohatr'izany manao air mampalahelo sy ohatr'izany ao anaty téléphone avy eo nefa tonga le fotoana le izy moa zany raha hoe mbola nilamina zay tsy nampanino anahy fa avy eo nisaraka izay sy ataon'itra tonga de ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe tonga de tsisy hanina intsony zay tonga de tsy niraharaha intsony efa niantso ny vadiny a niantso an'i Tolotra a niantso an'i Ataon'Itra de tsy nasian-jareo sira mihitsiny a fa za tsy ni-dégâts tamin'izany tsy na tsy nataoko nampanino azy fa ohatran'ny hoe efa tany an-tsaiko hoe efa nomeko tso-drano fa avy eo amin'izay izy izy mitaky gitara ve nanaovanao resaka ataoko inona ataoko inona zay kiraronao kiraro même froma kely anaovako ilay izy tsy atonona anahy ataoko ataoko inona ireny zavatra ireny fa mampalahelo anahy fotsiny a hoe fa maninona rehefa hoe izy mila zavatra zany ana de manao dégâts be ohatr'ireny izy nefa za raha normalement raha za tokony zany hanao an'ireny zavatra ireny any amin'zareo de tena hoe reny mihitsy ny veniny de za ny heninareo angamba le izy teo za no niantso vonjeo be teo heninareo le za niantso vonjeo be Tsy hoe ndry fa misy misy miteny hoe vonjeo de ny olona ato anaty commentaire satria zay mbola nitabataba be teto de ny olona anaty commentaire naheno hoe misy vonjeo zany de samy Ie, za le niantso vonjeo teo satria tena nananina be ry zareo a tsy ihany le ataon'ny tao anay fa teo Ah là là. Heureusement que ça s'est passé publiquement teto koa le izy on a tout tena vu zay hein. mihitsy za niteny tamle niteny tamle tonton-nay zaho a en plein live a zao a de ahoana ny atao zao de hoe tonga de araraotina tenenao satria tena tsy en sécurité tsika Efa nisy anaty polisy ve aloha e? Mbola tsisy ny antso pôly vetivety aloha. Miantso sixième raha ohatra ka hoe ny Andranomena. Ie, efa niantso gendarme. Dia ny plainte ndry ataovy. Rapitso dia rapitso ihany. Maraina tonga dia andany. Henjana be koa ty première live ity a. Drama be. Dia mety misokatra ve zao ny sixième arrondissement? Oui, misokatra foana ny anina ka. Commissariat. Kely aloha za, hiala kely aloha za fa andeha ho any amin'ny anina vetivety, ho eny amin'ny sixième arrondissement vetivety. Misy manaraka ve ndry aloha e? Misy manaraka? Angaha moa zany tsy antsoina fotsiny e? Efa niantso zay efa sa ahoana re ny atao e? Raha mivoaka any a dia mila misy olona manaraka, misy lehilahy miaraka amin-dry aloha voalohany. Fa tsy hoe andeha irery any. Tena mety tsy mivoaka ny trano aloha fa miantso. Re moa ka tsy tonga eo tsy tonga eo re rehefa misy hanina ohatran'io. Ndry hivoaka any tsy haiko koa re misy manino maninona any. Fa zay justement. Ndry dia tonga dia miteny fotsiny hoe misy olona miditra hoe aty aminay. Aza mbola miteny fotsiny aloha hoe efa lasa ry zareo. Dia tonga eo ry zareo no miteny ndry hoe vao lasa ry zareo. Zay. Fa raha vao miteny an'izay ndry dia mety tsy ho avy etoa zareo vu hoe efa lasa ilay olona. Le alika efa nangina zany zany dikan'izany efa lasa zareo? Ie, efa lasa ry zareo. Tena tsy ao mihitsy ny azy. Tena ho tapahako aloha ity live ity ry zareo a. Erika mbola mangery. Eh. Lol. S'il te plaît, soit partage à Letita ny numéro de téléphone, puis tiens-la au courant Efa miresaka zay fa par rapport à la situation. natapaka ary ty live ty je l'appellerai tout à l'heure. Natapaka Tena Ataon'Itra tena hoe entin'le zokiny ohatran'izao misangany na tamin'izay niaraka arany a. Tena hoe tsisy zavatra manjary mihitsiny e. Fa tena hoe i zokiny iny tena ohatran'ny hoe aloka be tena na izy ary tsy maintsy afaka ohatran'ny hoe manao choix hoe ohatran'ny hoe tena tsy maintsy mila an'iny foana dia izy tena ohatran'ny hoe mampiseho be mihitsiny izy tamin'le le teo iny za efa niteny hoe ianao irery hono tonga eo amin'ny vavahady eo fa aza mitondra ny olon-kafa surtout iny zokinao iny. Dia avy eo a efa teo efa efa teo amin'ny vavahady teo resaka normal tsara izay sy ataon'Itra resaka normal tsara izay dia zaho a mbola manao live a fa asaiko ampidinin'ny zandrinay eo daholo a dia efa nampidinina teo daholo efa nampidinina teo daholo ny zava-drehetra rehetra Tabataba be amizay mbola hoe mbola mila zany stabilisateur zany indray hono izy mbola mila an'izao zao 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 zao. Zavatra na disque dur e hoy aho hoy aiza ny ahitako izy ihany no mahafantatra ny nasiany an'izany. Dia avy eo dia niteny anah izy tamin'le teo am-vavahady teo izany disque dur izany hoa Numéro an'le any aloha vetivety akia. Ok aloha io le numéro an'le Ambohimanarina io ambany io. Sa efa niantso nareo? Efa niantso izay fa. Idio fotsiny ny trano, idio tsara ny trano. Avelao aloha io handeha eo foana aloha sao dia miverina zareo au moins on, on, on entend là. Raha ho anareo le mijery live io raha ohatra ny hoe ka misy havana gendarme na ohatran'izany mba s'il vous plaît mba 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 arovana kely azafady le Andranomena no misy anay. Andranomena. Misotroa rano amin'izay aloha ndry. Mba misotroa rano aloha. Atondrokinao ny fo. Embona. Firy moa ilay numéro teo? Efa ma- efa niantso gendarme. 034 34 05. I Rovo 030 eo aloha mba raiso aloha izany numéro izany s'il te plaît. 34 05 517 12. Rova. Rova. Tena trop koa zalahy raha Mampalahelo be koa izany tena. Tena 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 za teo heveriko fa sangisangy le olona anaty commentaire anie hoe misy miantso vonjy eo misy miantso vonjy eo e. Eny hoa. Hoe tao amin'ny Titan misy ankizy milalao. Ao 34 05. 34 05. 517 12. 517 12. Le manao hoanina iny izany. Le manao amin'ny clip-ny Atonitra le ina moa le hirany Hira aloha le Katia, hira le Katia. Misy commentaire ato ozy izy le suite vie hoe lova teneniko ve Katia. Katia, aa tsy iny. Aa aza tenenina fa iny ohatran'ny bevoka. Fa i le haingo le ray, le ray le le nidega teo. Ay samy tao anatin'ny clip-ny Atonitra ry zareo fa le ray mihira fa tsy le manao clip. Anaova respiration tsara aloha ndry fa. Fa iza koa mbola miteny mialà anatin'ity live ity raha mbola miteny buzz buzz ahoana koa e tsy hitanareo moa i raha nandeha en live be teo i raha ni-se Olona efa mampalahelo io mbola ataonareo buzz buzz ihany. Buzz les frères de vos votre mère ah fa zatra buzz loatra fiainanareo efa hita olona nareo tsy teo tamin'ilay zavatra niseho teo na zay rehetra rehetra teo samy naheno daholo teo Mialà faty tany buzz na koa fiainana efa efa olona olona miditra anaty tokana mi-affronter olona any manafika olona buzz buzz. Tena aty amin'ny logement tena hoe tena Andriamanitra o. Ah ka le le mpankafy an'i Atonitra miaro anazy. Nefa zavatra efa tsy mety ve dia mbola mbola ananina foana e? Teo le on, on était Ny tranonareo misy manafika ohatran'ireny dia tsy antso vonjeo ve nareo? Amin'io fokonolona be ireny. Tena heureusement nisy an- nisy an'ilay tonton anay tato mba niaro anay tato. Haingo Malala Andriantsoa, Haingo Malala Andriantsoa ny anarany. I Atonitra izany tsy tsy dia nananona firy izy fa izy ary avy eo no nanakana an'ilay nanakana an'ilay zokiny sy ny ohatran'izany. Avy eo amin'izay midegà be amin'izay ilay zokiny an, dia ni-defendre amin'izay ilay tonton anay niaro anay amin'izay. Dia avy eo i Atonitra amin'izay vao ni-revolte. Fa izy aloha tamin'ny voalohany niteny hoe andao tsy ohatran'izany fa ilay ilay zokiny tena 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 tsy tiako tena tsy tiako tena franchement tena tsy tiako na tamin'izay niaraka ary tamin'izay sy Atonitra niaraka an, tena hoe manalokaloka tena tsy tiako tena tsy tiako. Iza ilay haingo e? Mijery live ato moa izany haingo izany. Le zokiny Atonitra. Tena afa-baraka an'le le fiarahamonina za tena niantso vonjeo be teo. Raha hay vao niantso vonjeo aho an, dia efa ohatran'ny nanomboka natahotra ihany ry zareo nanao nanomboka niembotra ohatr'izao amin'izay zareo vao niantso vonjeo aho. Io, iny ireny misy mention ireny. Aiza izany? Ny i Haingo Malala Andriantsoa. Tena soa ihany fa tena soa ihany fa nitaty le tonton anay. Zay zary i Antonitra mantsy tena mahafantatra ny fiainanay dia zay tsy tsisy tsy zay efa mahafantatra Antonitra hoe hoe tsisy parent aho tsisy inona fa efa efa maty daholo moa izany ny parent-ako. Zay zandrinay irery mipetraka ato. Dia le tonton-nay juste tatsy ambadika tatsy an, no nidonidoniny zandrinay hoe lova manao live, manao live fa misy an'izao zao zao ato. I zokiny Antonitra mitabataba be manakorontana be ao ivelany ao. Dia avy eo vao nivoaka izay an, juste vao nivoaka izay dia nalainy vidéo, nalain'ilay naman'i Anto- i naman'i Antonitra vidéo, nalain'i Poeta vidéo ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe efa nomanina, tsy haiko e, ohatran'ny hoe efa nomanina, indraiky aloha efa niteny tamiko e, niteny tamiko indraiky hoe alao ataovy ny live ndry an, fa tsy ilaina mivoaboaka any ndry, tsy ilaina mivoaboaka any ndry an, fa ny olona ohatran'io, ny olona manao ohatran'izany an mahavita zavatra. Tena mahavita zavatra mahavita zavatra izy izy ny ny olona manao ohatran'izany dia tena dia hitanareo aloha tsy nihetsika teo mihitsy nitabataba be tao amin'izay nitabataba be tao amin'izay nanompanopa nitabataba be tao amin'izay ilay ramatoa dia nivoaka amin'izay aho dia efa rehefa nivoaka koa ilay tonton anay vao nivoaka ilay tonton anay tonga dia nalain'ny zareo vidéo ohatran'izao. Aza mivoaboaka any. Fa zay za zany ny lehibe indrindra ato an-trano ato zany ny an- zandrinay mbola kely indraiky indraiky tena ohatran'ny hoe zandriko. C'est mon petit frère, izy koa tsy izy koa tsy tsy niditra amin'ilay izy fa izy efa nanafatrafatra anah hoe aza mivoaka eo mihitsy ndry. Misy alika mivovoa indray izany sao dia zareo izany? Ho eto any téléphone i Nosy a! Ho eto any ity téléphone ity aloha sao dia Ah, Mira. Tsisy olona andrasana. Mampalahelo re ity izy a. Eritrereto hoe tom- Ka aloha vetivety. miaina zavatra ohatr'izany tsy moramora, miaina zavatra ohatr'izany tsy moramora. Manaova respiration kely aloha ndry. Mbola pika. Tsy haiko hoe inona ary no tian'i zareo atao. Za tena tsy maintsy mailo amin'izay. Efa Yasmine indray attaquer-n'ilay olona anaty commentaire tia raha inona koa e! Ah! Avelao ihany fa avelao any. Mandeha manao plainte aho rahampitso. Izay atao. Manao plainte ndry rahampitso. Plainte de réserve. Moi je pense pas hoe réserve fotsiny an. Parce que efa hita mivonga masondry hoe ino misy olona niditra tao fa tsy hoe akory hoe olona ahiahiandry. Tsy maninona reto a capture mihitsy le live tsy maninona. Zavatra samy hita amin'ny maso teto daholo ny zavatra niseho rehetra rehetra teo fa capture mihitsy fa tsy maninona. Nareo ve dia tsy azoko mihitsy hoe efa zavatra ohatr'izany ve reto dia mbola izany ihany ny vavanareo? Moramora ange, tsy moramora ange ny miaina ny zavatra ohatr'izany e! Tsy moramora ny miaina ny zavatra ohatr'izany. Alefaso mihitsy ilay capture ao fa tsy maninona na lasa Facebook io na lasa na vava samy manana fa samy nahita sy nahita sy naheno daholo ny olona ato. Le téléphone tamin'izaho le nivoaka teo. On a entendu Neny ah, c'est c'est tout dans anaty capture ka tsy ihany fa nanao capture ny andran'le biby teo. Ay, dia misy olona efa nandefa capture an-dry koa. Efa nisy nandefa any. Tena sérieux tena za teo tena mbola mianiany tamin'ny ry Titan ry aho teo hoe sao dia mba sao dia mba sao dia mba eto fotsiny hoa tsika mohaine mitaintaina eto nefa le olona ary olona misangisangy eo an-tokotany kay tena ndry miantso vonjy eo. Rovitra miaina an'ilay izy a, fa maika amin'ny place-ny. Za koa raha tsy nahetsika intsony avelako fa cinéma le izy teo. TV koa hoe zanaka any amin'ny Titan na zanaka any amin'iza soa ihany tsika fa namono micro daholo. Fa ohatran'ny niantso vonjeo iny be dia be re ndry e. Niantso vonjeo iny be dia be ary. Vao misy appel eo avy aminazy ny tady dia raiso hitan'ny olona eto konko comme ça tu as Dia iza no miantso izany? Iza no miantso izany? Ataovy main libre aty. Ah? Zany, le cousine an'ireto, tady gendarme. Soa fa tsisy nanino. Tsy nanina ve dadafara teo i Rova? Ary ifelana ifelana ny rohitin'ny zareo. Ah là là efa nitenen'le olana amin'i Katia zany indray ity zandry ity e. Ie mikasi-tanana. Ie mikasi-tanana ndry voaloha. Misintosintona be tsy hitan-dry eo ohatran'ny hoe olona tsy mahafoka iny be. Fa mamo mihitsy hoa ry zareo teo, mamo, mamo. Fantatro tsara ny feo an'i Tolotra rehefa mamo. Fa misintona inona izay e? Nareo raha vao tsy naheno an'ilay izy hatramin'ny voalohany teo dia ndana miala anatin'ity live ity fa inona no sintomina eo? Nisy naka anona ve le korotana be teo? Efa hoe aty amina Efa azo any amin'ny coche letsy ihany daholo. Ay. Ny le tantine anay no nirohitrohitin'le zokiny ataon'Itra teo dia tonga dia niaro anazy le le vadiny, le tonton anay. Tena devoly, tena devoly. Za tena teneniko anareo a, tena aleoko miaraka amin'olona mpanamôly, tena tena juré devant Dieu zany. Aleoko miaraka le olona mitsaratsara olona manao tatouage sy ohatran'izany ndray tena za tena tsy nanam-po mihitsy hoe hoe ataon'Itra mahavita anao ohatran'izany. Le olona tena olona tsy mahazo resaka mihitsy nga. Eo any hasy. Vue ataonay inona vue? Nareo ne te hiditra hijery eo e. Cinéma ahoana? Sao dia heverinareo fa no Vegas ary ity ataonay ity? Ok botax za koa manana an'le réduif. Ohatray mila mila mamaky commentaire fa tsy resaka hoe maka lagy zany. Zany tena tsy any amin'ilay commentaire intsony ny lohako fa tena tena mananina be aho tena tsy ao mihitsy. Tonga dia plainte de réserve atao contre amin'zareo mihitsy. Amin'ny firy izao? 23. Tamin'ny firy izy teo? Vingt tamin'ny folo sasany izy teo. 36. Le olona tetsy vao vao niantso vonjeo aho dia zay zareo vao natahotra. Vao niantso vonjeo aho dia nivoaka teo amin'ny varavarankely daholo ny olona. Ny olona eto manodidina, zay mantsy atao Andramena. Fa za aloha rahampitso tsy tsy mandeha irery aho rahampitso fa trop be ireny. Lasa aloha misy hoe lo MGX io ny anazavana anazava an'le resaka plainte. Midira reto MP aminazy rehefa avy eo any an. S'il vous plaît. Tena soa ihany fa nisy le- soa ihany fa nisy an'ity live ity dia ohatran'ny hoe nitombe tamin'ity mihitsy ilay zareo tonga teo. Dia mba nisy nahita, mba nisy naheno ny zavatra niseho teo. De toute façon na dia tsisy capture, misy capture fa ao anaty ampianariko an-dry mijery rediffusion live fa ao anaty rediffusion live ndry koa tu as tout. Hay, hay afaka jerena rediffusion. Oui, je, je t'apprendrai tout à l'heure. Fa lava be iny coach a, lava be iny. Fa ny coach le ny any amin'ny coach no mety dia tapatapahana. Nareo eto anaty commentaire io tena misy olona tena ah. Za tsy maintsy mametraka plainte mihitsy fa tsy mety ny izy manafika aty an-tranoko aty. Tena za tsy maintsy mametraka plainte de réserve sanatrian'izany maniraniraka maniraniraka olona eo ireny. Amin'izay ary aloha raha efa milamina nareo nanazo gendarme dia tapaho tsy ilay FT dia on reste en contact. Gracie, coucou toi. Anaty WhatsApp sy ny rehetrarehetra iny. Lo MGX mba mandefasa MP aminà rehefa avy eo na mandefasa aty aminà mandefa fa elle a pas la tête nosy rose là. Dia i Coach au moins kindry manana ny code ny coordonnées an'ny zandriny a, na ny tonton-ny. Non, j'ai que j'ai j'ai que son truc. Mba omeny lovan'i coach ny numéro an'i zandry ndry na ny tonton anareo. Ie, plainte any, ie. Dia hidio tsara daholo ny trano, misy olon-dehibe ao izany madame izany mba salama tompoko. I tonton-nay i taty Felana. Salama madame. Izy ny ataon'Itra teo satria zandrinay niantso vonjeo tao amin'ny tonton anay dia dia vao nivoaka, vao nivoaka dia izy no ni-attaquer-n'ny zokiny ataon'Itra teo. Dia dia mba hidiana tsara ilay trano azafady. Eh, efa mety daholo. Eo amin'ny daholo fa ilay izay ary rahampitso vao maraina tonga dia mandehana manao plainte fa izay andrasan'ny zareo an-dry any ivelany any sy ny tariny tsy fantatra na ahoana na ahoana. Izy efa hamotika an-dry mihitsy no eritreretin'ny zareo. Ok, zay dia allez on va couper le live et on se tient en contact tout de suite tout à l'heure. Zay Kinosy a, courage a, courage be. Courage be. Ok, merci beaucoup Yasmine. Courage ndry dia bonne soirée, bonne soirée.